Mamaraparana ny herinandro tsika, ankasitrahanay ianao ny safidy anay amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Dia mbola volaka kafitra hatrany, izany hoe alizay malefaka tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ka toy izao ary ny mety ho toetry ny andro mifanaraka amin'izany. Raha ho an'ny rahampitso ary dia hahazo sisana orana tandrifin-drahona ny any amin'iny Boeny iny ny maraina raha toa ka ho malomaloka ny aty amin'ny faritr'i Sofia sy Melaky. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hahazo orana ny faritra maro eto Madagasikara fa ny endriny no samihafa. Hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izao ny aty Nosy Be Sambirano, toraka izany ihany koa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, ny any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny aty Sofia, ny faritr'i Boeny, toraka izany ihany koa ny any amin'iny Bongolava iny. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Toy izao kosa ary ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia 14 degré celsius hitantsika teo amin'ny Vakinakaratra, 15 degré celsius kosa ho antsika eto Analamanga ary 16 degré celsius ho anareo any Fianarantsoa any. 35 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra hitantsika aty Antsohihy sy Maevatanàna izany. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Raha mikasa hivoaka any ivelan'ireto nosy vitsivitsy ireto ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg, Nairobi sy Bangkok, ho avy ny orana ny any Milan ary hanao orana tandrifindrahona kosa ny any Paris. Hibaliaka be ny masoandro ny any Maurice fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Seychelles. Ho avy ny orana ny any Comores raha toa ka haka endrika tandrifindrahona kosa izy ny any La Réunion. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.